Efa nresaka amin'izay sosialin'ny mponina izay ihany sika dia afa-pahasahiranana ireo mponina ho Bongatsara satria dia voadio ilay tatatra izay mampimenomenona ny olona ao an-tanàna noho ny lotsy sy ny fako ao amin'ity tatatra ity ny fikambanana Afabe no nanohana ireo vehivavy nanadio izany tatatra izany. Fanirin'ny mponina teto Bongatsara ny anadiovana ity tatatra ity izay niteraka olana tamin'izy ireo. Niaraka misy teo ary dia vehivavy fetipolo tany andry no fandrirona nanadio izany. Niaraka tamin'ny fikambanana Afabe no tarihan'ny filohan'ny Dodo Michel. Asa tanana maro no hanaovana ny asa ka notolorana vary telo kilao avy ireo vehivavy izay nandray anjara tamin'izany. Raha ny tena maro aloha dia ilay asa tanana maro fifanaon'ny Afabe dia mitovy ihany. Efa vita commune 24 eto amin'ny distrikta Antsimondrano efa vita antsika dolodolo izany ny ankamaroany. Efa nanaovana dolodolo eto izao dia eto Bongatsara. Eto aloha dia rahana malala fa araka ny efa lazain'ny Afabe hatrany hatrany fa izay aloha ngambany dia tena ohatrany hoe tsy dia tena miandry loatra ntsony hoe miandry ny kommune na ny distrika na ohatran'izany fa raha misy kosa ny zavatra hoe tokony azonay atao ohatran'izao dia ataonay miaraka mponina eto dolo ley reo e mponina eto Bongatsara dolodolo reo fikambanany vavavy ary hitantsika fa vaivavy dolodolo reo rehetrarehetra reo a satria izany efa milaza fa hoe mavita ary tena tsinjonay tsapanay ary hitanay fa tena mavita tokoa izy tena miasa marina zareo amzao fotoana zao mihitsy manateny zay fa be dia be io matsy zao ty lakandrano ataony ity a dia manavitra n'ity tambary be dehibe hitatsika midadasika be eto ty a misy maramaro izy ireo ty no vala amin'ity tany ity de eo koa mba tsy mba mangataka ry zareo hoe rehefa oriana kely ozy izy raha mba mety ozy izy raha mba asiana tetezana ozy izy raha ohatraka mba mety ho azo atao ihany ary azo dinianay ihany zay zavatra hoe manasivana tetezana mba eto taniny olo. Etsika faefatra ambin'ny folo fotahaka ity nefa nitaterahan'ny fikambanana Afabe tao anatin'ny volana vitsivitsy izay teny amin'iny faritra Tsimondrano ny manodidina iny. Fankasitrahana ireo mpiaramonina ireto ary dia nisy ny fiaraha-misakafo teo amin'izy ireo sy ny mpikambana ao amin'ny fikambanana Afabe.